Finaritra tompokolahy, finaritra tompokovavy, ankafaliana indray ary no anolorana anao vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro ho an'ny alahady, ny alatsinainy ary ny talata ho avy izao indray. Mahakasika an'izay ary dia tombontsika any amin'ny andranomasina dia mbola mitoetra ho an'ity tontolo andron'ny anio ity moa izany ka hatramin'ny rahampitso maraina ny fampilazana mahakasika ny herin-dranomasina amin'iny morontsiraka ao anelanelan'ny Toliara sy Taolagnaro. Iny tokony hitrarana hatrany izany ny mpampiasa an'izay ranomasina izay ho an'ny mandra-pahatonga ny rahampitso maraina. Mikasika ny handrafitra ny toetry ny andro kosa indray dia miakatra tsikelikely mianavaratra ity rindrin-drahona izay tazantsika ity. Noho izany dia hitoetra tsikelikely izany ny tsiokan'ny alizay. Azo vahana izany izay alizay izay ato anatin'ny 3 andro manaraka, izany hoe hidina aloha ny maripana amin'ny ankapobeny ho an'ny afovoan-tany sy ny ilany atsinanany manontolo iny. Somary manoranorana hatrany aloha ny ilany atsinanana rehetrarehetra iny. Ho an'ny ilany atsinanany afovoan-tany dia mandrandrahona ny andro. Mety hiarahan'ny erika kosa eny antsefantsefan'ny eny. Adino tena ho maina ho an'izay amin'ny ankapobeny. Hojerentsika amin'ny antsipiriany kosa izay toetry ny andro izay. Ary ho an'ny rahampitso maraina izany izao dia amin'iny Antalaha sy Analanjirofo atsinanan'iny ary ny atsinanan'ny Alaotra Mangoro no ahitana ny orana malefaka raha toa ka somary mandrahondrahona mety arahan'ny erika kosa ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany ary mahazo an'ny Vatovavy Fitovinany sy ny Atsimo Atsinanana. Ny fandimbiasan'ny rahona sy masoandro moa aty amin'ny andrefana manontolo. Ny tolakandro ho an'izay rahampitso izay ihany ary dia mbola mitoetra hatrany ny olana malefaka ho an'ny Sava sy Analanjirofo ary ny Atsinanana mahazo ny morontsiraky ny Vatovavy Fitovinany. Mandrahondrahona hatrany ny atsinanan'ny afovoan-tany izay mety arahan'ny erika eny antsefatsefany eny. Ny aty amin'ny andrefana moa dia ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro hatrany. Raha mikasika ny vinan'ny maripana ho an'ny rahampitso kosa indray dia manodidididina ny 22 ny ambony indrindra aty amin'ny afovoan-tany ary 10 ka hatramin'ny 14 ny ambany indrindra. Somary nilatsaka daholo ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana kosa dia 23 ka hatramin'ny 26 izay maripana izay. Raha toa ka 27 ka hatramin'ny 33 kosa ny morontsiraka andrefan'ny Nosy izay somary mafafana ny faritra Menabe sy ny Melaky ary Sofia sy Boeny 33 degré Celsius. Toetry ny andro izay ihany ho an'ny alatsinainy kosa indray dia mbola ao ihany ny tsokan'ny varatraza. Mbola ahitana orana malefaka hatrany ny morontsiraka atsinanana rehetrarehetra, Sava, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ka hatrany amin'ny Taolagnaro dia ahitana izay. Ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany kosa dia mbola mandrahondrahona mety arahan'ny erika ary ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro hatrany ny andrefana manontolo. Ny maripana kosa dia somary nilatsaka hatramin'ny 19 ka hatramin'ny 21 izay maripana izay ho an'ny afovoan-tany, 21 ka hatramin'ny 23 aty amin'ny morontsiraka atsinanana, raha toa ka mbola mahatratra 27 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra dia 33 any Mahajanga any. Amaranantsika ny toetry ny andro kosa indray ary dia ny talata ny morontsiraka dia mbola ahitana izay orana izay avokoa amin'ny ankapobeny. Somary mbola mandrahondrahona hatrany ihany koa ny ilany atsinanana afovoan-tany raha ny erika izy amin'ny faritra sasantsasany, raha toa ka somary misava kosa ny misandratra. Ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro aty amin'ny andrefan'ny nosy sy ny avaratra andrefan'ny nosy rehetrarehetra iny. Ny maripana moa dia manodididina ny 19 ka hatramin'ny 20 ny afovoan-tany. Somary tafalatsaka hatramin'ny 22 ka hatramin'ny 23 izany ny morontsiraka atsinanana, raha toa ka 26 ka hatramin'ny 31 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra dia mbola i Mahajanga hatrany, 32 degré Celsius. Dia mankasitraka anao indray nanaraka an'izay hatramin'ny farany, dia mirary faran'ny herinandro ho antsika rehetrarehetra. Amin'ny manaraka indray tompoko, veloma.